Mitafo lanitra, io no azo anambarana ny mahazo ireto fianakaviana iray ao amin'ny fokontany Amborovy noho ny fitohizan'ny tsindry hazolena ataon'ny kaominina Mahajanga an-drenivohitra eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Ny asabotsy faha 11 ny volana novambra taona 2017 dia tonga teny amin'ny fokontany Amborovy ireo mpiasa avy ao amin'ny kaominina nandrodana ity trano eto akaikin'ny biraon'ny fokontany ity. Raha ny fanazavan'ny tompon-trano dia nanambara ireto andian'olona ireto fa mihoatra ny fefy tokony ho izy ity trano ity ka lasa tafiditra any amin'ny arabe. Na dia izany aza anefa hoy hatrany izy ireo dia tsy nisy akory ny fampilazana mialoha fa tonga dia nanao be midina ireto mpiasan'ny kaominina ireto nandrava ny trano. Mitaraina araka izany ny tompon-trano. Le zavatra niseho teto tamin'ny sabotsy moa dia tonga moa zay ah, tonga moa le tamin'ny zoma reo nandalo fotsiny hoe ah ozy ndreo fa ny niaraka tamin'ity reo ahoana ozy ndreo le nandehananareo tary ah ozy zay zany fa amin'ny lakamisy zao zay naverina tsy maintsy miverina zay amin'ny lakamisy hamerina an'le nataonay zany de ah ozy ndreo zany fa eh ozy ndreo zany ndreo ma tsy niteny firy lasa reo nandeha avy amizay sabotsy maraina iny tonga reo avy any. Ah, fa pare daholo moa reo fa afaka ahoana tegna? Ah, tonga zay eh, hanao an'le zavatra. Fa ahoana moa hoa teneniko tamindreo andro sabotsy sy fiasana aty anareo tonga. Ray aman-dreny koa tsy eo fa lasa marovaina moa ny faty. Ahoana anareo fa hanao an'ny zavatra aty? Ah, ah, tsy mety fa amin'andro androany foana le fotoana anaovanay anahy fa ataovy daholo le raha nareo fa ataonay mihitsy zao io fa zao zay fa tonga. Ka zay ne hoa alakamisy naverinandreo any eh. Averinandreo any hoa zay alakamisy de tsy maintsy ataona raha io. Ah, ah, tsy mety mihitsy ka. Ny tena mampalahelo anie, nanino tsy nandrasandreo le fokontany zay vao nataondreo le zavatra. Fokontany tsy nambelandreo tsy niasa mihitsy zao vao tonga reo nanao le raha. Hein, faharoa manaraka, le taratasy nanaovandreo nandrodanandreo an'ity tsy namendreo anakahy mihitsy. Aiza hoa le taratasy any ty tsy amena anao fa amena ny fokontany ty fa miamby latsinainy andesinay mody ty. Nefa zao reo tsy tonga nanatitra le taratasy. Nijereko le taratasy ohatran'ny tsy marina mihitsy le zavatra. Nanamafy ihany koa teto ny sefo fokontany fa tsy nandalo teo aminy akory ny taratasy ahafahan'izy ireo mandrava ity tranon'olona ity. Tsy nisy mihitsy fa sendra nandalo ireo tamin'ny alakamisy dia hoe miakara any ianareo ao amin'ny voirie fa misy olona mandraikitra. Ny tenako mihitsy moa no nifanatrika teo tamin'izay hoe noho ny hoe mba solontenan'ilay vahoaka dia rehefa nandeha tany ilay olona ireny lazain-dreo hoe Tsy eo le olona miandraikitra ny le izy fa any amin'ny lakamisy. De tsy andrindreo akory zay lakamisy zay a, nefa sabotsy nandeha le fandravana trano. Ka zay le zavatra tena mahagaga anay hoe inona marina ny antony. Farafaharatsiny mba amin'ny fotoana fiasana reo tonga teo. Hatramin'ny fotoana nandalovanay teny an-toerana ny omaly alatsinainy faha 13 ny volana novambra taona 2017 hariva dia mbola tsy hita na ao amin'ny fokontany na any amin'ireo tompon-trano ilay taratasy manambara ny fahafahan'ny kaominina mandrava ity trano ity izay ao amin'ny fokontany Amborovy.